Zany révélation zany a misy tonga de verset azoko en fait tamin'ny partage rehetrarehetra teo hoe Romains 2:4 raha afaka affichena azafady Romains 2:4 hoe ny fahalalana hoe voavonjitsika ny fahalalana hoe zany fiainana mandrakizay zany ny fahatsaran'Andriamanitra zany hoe miteraka inona ao anatinao zany zavatra zany andaontsika ny tany tena hoe ny fahalalanao fa tsara Andriamanitra manosika anao anao inona amin'ny fiainanao zany dia izy izy Paoly hoe ataoko amin'ny teny gasy afaka miteny amin'ny français nareo hoe ozy izy ny amin'ny teny gasy hoe sa hamavoinao ny hare fahamoram-panahy sy ny fandeferany ary ny faharimpony satria tsy fantatrao fa ny fahamoram-panahin'Andriamanitra dia mitaona anao hibebaka. Avelako indray. Où méprisais-tu les richesses de sa bonté? En fait, la révélation de l'amour de Dieu nous pousse à la repentance. Azonareo ve zany? Ny fahalalantsika amin'ny fahatsaran'Andriamanitra dia manosika antsika hibebaka. Ny famonjena efa vitany. Le fibebahana eto tsy hoe anao asa anamasina tena mba ho voavonjy fa noho ny nataony noho ny zavatra nataon'Andriamanitra manosika anao hoe anao ny sitrapony. Asa nazonareo misy zavatra tsy mitovy tamin'ny testamenta taloha hoe mila manaja didy mila manao an'izao zay voavonjy par rapport amin'ny asa ataonao ny mahavoavonjy anao fa tia indray ny famonjena efa nataon'i Jesosy efa nomeny fa ny fahalalantsika n'iny cadeau iny mitarika antsika anao ny sitrapony. Azonareo ve zany zavatra zany? Atsangalo ny tanàna fa zavatra millimètre de près zany zavatra zany millimètre de près zany zavatra zany. Ny fahalalantsika ny hatsaran'Andriamanitra dia manosika antsika hibebaka. Ny fibebahana dia ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Juste entre guillemets fotsiny. Tenenao akaikiny hoe iza kay Andriamanitra amin'ny fiainanao hoe qui est Dieu dans ta vie? La révélation de Dieu par notre connaissance met la place de Dieu dans notre vie. Azonareo ve zany? Ny révélation ny fahalalanao an'Andriamanitra dia mametraka an'Andriamanitra amin'ny toerana izay tianao ametrahana an'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Azonareo ve zany zavatra zany? Ohatra ny lalina be izy fandraso fahazavaiko anareo. Izy daholo manana telefona ato atsangano. Manana telefona daholo tsika. Inona ny ilaina ny telefona la base? Iatsona zany ifandraisana. Dia inona koa ny ilaina ny telefona? Facebook, oui. Inona koa ny ilaina telefona? Hijerevana mail, amen pasteur. Inona koa ny ilaina telefona? Hijerevana baiboly, amen. Inona koa ny ilaina telefona? Oui. Recherche, anaovana GPS, anaovana calculatrice. Fa tsy hoe andeha mbola hividy calculatrice ianao nefa misy telefona misy application le izy satria noho ny tsy fahafantaranao dia mbola hividy machine calculette ianao. Azonareo ve le izy? Dia ohatr'izay koa tsika amin'Andriamanitra. Raha fantatrao ny fonctionnalité an'ity telefona ity dia ianao mi-exploiter anazy. Nefa arakaraka ny fahalalanao an'ity telefona ity ny afaka ampiasanao azy. Misy zavatra mbola tsy fantatro ity telefona ity zao nefa mety hoe resiko ohatra hoe taloha le GPS ngeza be reny tsy fantatro hoe misy GPS ny telefona dia mbola mividy GPS indray nefa atao anatin'ny telefona nefa misy. Azonareo ve zany zavatra zany? Atsangano hoe tananareo azonareo ve zany fanazavana zany? Dia ohatr'izay koa tsika amin'Andriamanitra. Izay fahalalantsika an'Andriamanitra dia izay koa nisehony antsika. Raha ianao zao miteny hoe Andriamanitra manasitrana anahy fa fa tsy maintsy ohatra mialatsiny amin'ity teny ity Andriamanitra mahay manasitra anahy fa tsy maintsy mihinana fanafody ohatra izay voasitran'Andriamanitra dia marina izay dia ataon'Andriamanitra izay ny fiainanao. Fa raha mino indray izao tsika jereo ny olona rehetrarehetra nazy fanasitranany samy hafa daholo ny révélation nalan'andrareo n'Andriamanitra. Nisy miaramila romanina izay ny teny hoe teny fotsiny izy.
tsy mila makany andrariko ianao, teny ray fotsiny dia sitrana amin'ny mpanompoko. Dia sitrana sa tsy sitrana ilay mpanompo? Sitrana. Sasany mila hoe ametrahan-tanana, sasany mila hoe tsy maintsy mikasika an' Jesosy a. Zay fahalalanao ametrahanao an'Andriamanitra amin'ny plasiny, izay ny isehonao amin'ny fiainanao. Izay ny ilayntsika reto a. Mila tenin'Andriamanitra tsika, lalantsika n'Andriamanitra. Raha tsy manana tenin'Andriamanitra ianao amin'ny teniny dia tsy afaka ahafantarana an'Andriamanitra. Raha iaino fampianarana foantsika, raha iaino tsara izay fa mety voafetra ilay fahalalako-keliko, za tsy mahalala plénitude an'Andriamanitra, tsy vitako na ty téléphone mbola tsy haiko ny fonctionnalité an'ity, ka na fomba lalako an'Andriamanitra. Teneno akaikinao hoe minana tenin'Andriamanitra, fataro Andriamanitra. Ny tsy finoanan'Andriamanitra, ny fametrahana azy amin'ny plasiny anisan'ny masorena an'Andriamanitra. Jereo Andriamanitra rehefa nitenin'ny mpianana, rehefa very finoana, orkely finoana. Fa maninona ianao, ohatra ny Petera ohatra nanomboka efa latsaka tany anaty rano, fa maninona ianao niahiahy? Pourquoi tu as douté? Teneno eo akaikinao hoe aiza ho aiza ny finoanao amin'izao fotoana izao. Tena teneno mihitsy ny eo akaikinao, aiza ho aiza. Où est la place de ta foi en ce dernier temps? Aiza ny plasin'Andriamanitra amin'ny fiainanao? Za aloha tsy vitako ny ataony Abrahama zany, ohatra hoe tenenin'Andriamanitra hoe andana mandeha, tsisy inona fa tonga dia lasa fotsiny. Tena tsy vitako, tena mandainga raha ny tenanareo vitako izany, fa mbola tsy zaka ny finoako izany. Azonareo ny finoako mbola hoe tsy maintsy miasa aloha, aona ny vady aman-janako. Tena mifona Jesosy fa mbola tsy vitako ny finoany Abrahama. Nefa raha ohatra ka za sao tena vonona mihitsy hoe tonga dia lasa Jesosy ajaniko ny asako ohatra, dia tena miseho manifeste koa nefa izy amin'iny finoana ko ametrahako anazy iny, à condition izy no niteny. Teneo ny akaikinao, à condition izy no miteny. Bon, ndraso fa efa miandry be ny groupe de louange. Mazava ve aloha le resaka telefona teo? Atsangano tananao e. Mazava ve teneo le akaikinao aza matoritory androano hoe. Andao jery an Job atsika. Tantaran Job à partir de verset 38. Miaraka mamaky daholo tsika. Job 38. 38 hatramin'ny voalohany azafady miaraka mamaky daholo tsika fa tsy ataontsika ela be le izy. Ty tantara ty tao alohan'ity dia Job niteny ny fahalalany an'Andriamanitra rehefa nisy discussion tamin'le namany Job. Mahazo teny gasy daholo tsika rehetrarehetra ato, atsangalo aloha ny tanana. Andao tena teneno eo akaikinao hoe eny io reto ny tenin'Andriamanitra. Mety le hitanareo Jesosy ane rehefa hitanareo dia le tsinitsinina reny izy tena aza zany jerevana fa le teny. Raha mijery ananareo dia very. Raha hoe izy paster Daniel nireny eo tsy ohatra izay ny eo tsainao, aza zany jerena satria tsy teniko. Mafy ane reto zany hoe ianao porte-parole an'Andriamanitra nefa zavatra te rien du tout. Mafy ane ho anay mijoro eto ho adinina ane zahay raha mitoritory zavatra mba fantatrareo ve zany? Mila matahotra ianao mizara tenin'Andriamanitra zany satria mety raha mizara zavatra diso dia mety havery ianao. Ozy izy Paul mantsy an'i Timothée hoe arovo tsara ny fampianaranao fa ho voavonjy ianao sy izay miaino anao. Izany hoe mila mitandrina antsika amin'ny zavatra torintsika. Ary tia koa nareo tena iaino anana discernement tsara hoe marina ve zany? Ao tsika jerevo tsara ary. Afaka miaraka mamaky daholo tsika rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy. L'Éternel répondit à Job du milieu de la tempête et dit, verset 2, qui est celui qui obscure, qui met des saints par des discours sans intelligence? Ndao tsara. Saint terrain comme un vaillant homme, je t'interrogerai. Izy amin'ny teny an'io aloha, je m'instruirai. Tu m'instruiras. Andriamanitra amin'ny teny an'i Job amin'io verset 4. Zao nantanin'Andriamanitra, où étais-tu quand je fondais la terre? Dis-le si tu as l'intelligence. Teneo ny akaikinao.
tsika maza mahafantatra an'Andriamanitra io taiza ianao tamin'ny famoronana ny tany teo ve ianao misy ny scientifique amin'ny teny avy any amin'ny ragidro ny taranaky ny olombelona na big bang taiza ianao teo ve ianao nananaovana an'izany ianao milaza conclusion zany taiza tanareo tsika voafetra tsika ny embryon tsika ne za zao dia hoavy dia hoavy ny fotoana dia lasa dia za ve créature dia aialala ny créateur andaontsika reto anetry tena c'est ça 5 qui en a fixé les dimensions le sais-tu qui est ou qui a étendu sur elle le cordeau andao ary toizy-tsika ihany sur quoi base t'ont-elles appuyé qui a posé les pierres angulaires toizy ihany verset 7 alors eo am'izay que les étoiles du matin éclatent en chants d'allégresse et que tous les fils de Dieu poussent des cris de joie. T'en viens? Verset 8. Qui a fermé la mer avec des portes quand elle s'élassant au sein de maternelle? Attends, viens. Quand je fis dénuer son vêtement l'obscur des langes. Attends, viens, moi. Tu rêves ça? Andriamanitra miteny any Job amin'io a. On continue. Andaontsika tonga dia andikany any amin'ny eo Andriamanitra miteny création rehetrarehetra mantsy any Job. Raha vakinareo Job 38 eo Andriamanitra manontany any Job hoe manontany anazy ny fomba ny créen'Andriamanitra ny création. Dia ataontsika Job 39 vakio. Eo indray Andriamanitra nilaza ny zavaboary rehetrarehetra. Job 39 jerevy moa hoe chasses-tu la proie pour la lionne? Ataovy indray tsara. Quand ils sont couchés dans leur tanière, quand ils sont obscurs dans leur repère, qui prépare au corbeau sa pâture quand des petits crèvent vers Dieu, quand ils sont errants et affamés. Io le marina tenen'Andriamanitra eo na ny vorona azy omen'Andriamanitra sakafo. Dia toizy tiako nareo aloha hijanona eo tsika fa manjary mandany fotoana be mba méditeo io Job 38-39 io. Fa hitanareo zany fahendren'Andriamanitra zany. Tiako be pasteur Andry ny teny tamintsika lenanao fotoam-bavaka hoe na ny vitsika ary izy misy dikany daholo na ny bozaka ary. Tena hoe zavatra rehetrarehetra misy intelligence n'Andriamanitra. Ndrendray tsika mahita ohatra hoe amin'ny Tour Eiffel zao tsy ratsy ny Tour Eiffel fa tonga eo tsika dia wow zany nataon'olombelona zany enjana be. Fa tena mba mijereva nareo vato anankiray. Nareo ve tsy mahita ny fahatsara'Andriamanitra anatina vato? Mety hoe hitantsika be da be ilay tsy azontsika zany hoe intelligence n'Andriamanitra nahary vato zany. Asa nazonareo? Dia jerevo amin'izay nataon'ny Job any afarany rehefa Job 42 à partir de jerevo. Job répondit à l'Éternel. Vakitsika rehetrarehetra inona navalin'ny Job? Je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. Quel est celui qui a la folie d'Itanareo? Mes desseins. Oui, j'ai parlé sans les comprendre. Job anteny foana no fahalalan'Andriamanitra izay tsy ampy. Jereo tsara, des merveilles qui me dépassent et que je ne conçois pas. Écoute-moi. Et je parlerai, je t'interrogerai. Eo amin'izay Job miteny an'Andriamanitra hoe Andriamanitra zary mba te hafantatra anao amin'izay, mba mpalalao anao amin'izay ary ianao. Andaontsika androany tena hanokatra ny fotsika hoe Andriamanitra hampalalao anany angezanao. Afaka hira amin'izay ve tsika? Tu es infiniment grand. Andao hirahantsika ty hira ty miaraka amin'ny groupe de louange maneho le biazan'Andriamanitra. Tiako ianao ametraka ny angezan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Andaontsika androany tena ametraka an'Andriamanitra eo amin'ny maha-Andriamanitra azy. Ahafahany tena hoe ahafahantsika misitraka an'izany plénitude zany amin'ny maha-Andriamanitra amin'ny fiainanao.
les océans, les mers. Tout me révèle ta majesté. Alors mon âme, andaontsika hira daholo. Veux s'écrier de tout mon cœur, je veux chanter. Oh Dieu, tu es Indrisan'ilay mpiazanao Andriamanitra, tu es grand, éternel puissant, roi majestueux. Oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant. andaontsika metraka an'Andriamanitra mandriamanitra azy amin'ny fiainantsika. Oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux. Oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux. Amen. Andaontsika tehaka mafy be. Andaontsika tena metraka an'Andriamanitra, amahandriamanitra azy amin'ny fiainantsika. Teneno akaikinao velao amin'izay ny volant amin'ny fiainanao hoe andao tena metraka an'Andriamanitra. Mba jerefo moa reto hoe mba fantatrareo ve zany UISQT zany? Atsangano tanana zay mahafantatra an'izay UISQT. UISQT jereva amin'ny Google dia tenenao na amin'ny chat GPT. UISQT inona zany? Mba jerefo raiso ny téléphone andreo dia tenenao inona ny UISQT. U a dia Y a des S, des C, des U, des TI, UI, U, A, des Y, des S, des C, des U, des TI, in, UI, SQT. Iza mahita? Hitanareo ve izy? In, c'est quoi? C'est une étoile. Oui, mba teneny mafy taty azafady. Amen. Azonareo io étoile io a, ny étoile en fait tsy voaisan'olombelona zany, fa io étoile io mbola ngeza noho ny masoandro. Ny rayon io a 1700 fois que celui du soleil. Imaginenareo moa zany mbola ngeza be mihitsy. Dia mbola misy an'izany hoe Betelgeuse zany, mbola ngeza noho ny masoandro. En fait na ny olombelona aza tsika milaza intelligent mahay teknôlôjia mbola tsy voaisantsika ny astra rehetrarehetra. Nefa reo astra rehetrarehetra reo a tsisy mifandona. Tena hoe au contrôle an'Andriamanitra daholo. Mba imaginerareo ve zany intelligence n'Andriamanitra zany? Dia teneno eo akaikiny hoe ary ny fiainanao zany aza vao fiainan'Andriamanitra ary ahoana ianao io? Dia mbola tsy atoky an'Andriamanitra ve ianao? Teneno eo akaikinao mba jerefo moa, jerefo. Tena jerefo ny zavaboary. Ozy izy eo amin'ny Romains 2:8 zay ngamany hoe toute la création izy izy. Ça 1:8 izy zay démontre l'existence de Dieu. Tsy haiko, jerefo ny ADN ny olombelona fotsiny, complexité an'izany ADN zany misy code. Ny ADN anankiray a tsisy ADN anankiroa mitovy zany. Depuis la création d'Adam, ny ADN unique. Mba azonao ve zany intelligence n'Andriamanitra zany? Tsisy ADN anagidro zany tao aminao. Tena marina ane zany zareo. Zay maha important an'Andriamanitra aminao satria unique ianao.
aza mieritrehitra hoe za zao ve dia fantatr'Andriamanitra. Fantatr'Andriamanitra ianao. Teneny eo akaikiny hoe fantatr'Andriamanitra zaho hoe. Inona hoe mbola tokony hampiahiahy anahy. Dia za tena te hiangavy ianao, apetrao amin'ny toerany Andriamanitra, amin'ny fiainanao. Andao tena metraka an'Andriamanitra antsika maha-Andriamanitra azy. Izy ny eo contrôle ny zavatra. Zay mahatonga an' Jesosy hoe aza manatsony. Ne vous souciez de rien. Teneny moa ny eo akaikinao, inona mbola mampanahy anao hoe. Tena franchement tsy haiko. Inona mbola tsy haiko inona mbola mampanahy anao. Ianao za tsy maître zany zavatra teneniko zany. Tsy eo contrôle na inona ny retontsika. Fanjambahany zao tontolo zao tsika amin'ity resaka finance aty. Io anie ny fitaka ataon'ny devoly reto. Io système du monde io. Jerefa io mangeja tsika rehetra. Za tafiditra ao anatin'izany fa tsy hoe esoriko ny tenako fa io ny aditsika isan'andro. Teneny eo akaikiny hoe io ny aditsika isan'andro hoe. Andaontsika fikitra foana amin'izany alebiazan'Andriamanitra zany. Araka le voalaza teo efa zanak'Andriamanitra ane ianao. Efa nomeny anao ne ny zanany. Efa mpandova ne tsika eo amin'ny Kristy. Andao reto foazo reto ny finoanao. Foazo ny finoanao. Tsy avo contrôler inona na inona zany tsika. Tian'Andriamanitra ne tsika te hanampiadanane. Tena hoe sans souci. Ny sans souci tiako tenena tsy hoe mety le fiainana ara-matériel fa le any anaty any mihitsy le hoe zay le hoe une paix qui surpasse toute intelligence. Ny azahoanao an'izay finoana izay paix zay ny fahafantaranao an'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Raha tsy fantatra hoe izy Andriamanitra amin'ny fiainanao dia tsy maintsy very finoana foana ianao satria te hiprendre contrôle amin'ny fiainanao isan'andro. Amen. Araka ny teny teo hoe ny identité tsy janona ela be inona ny zavatra vavaka nataon'i Jesosy rehefa naneho anazy indray tsika hoe inona ny fomba hiantsontsika an'Andriamanitra amin'izao vaninandro zao. Inona ny prière en Jésus. Notre Père qui est aux cieux. Jesosy mihitsy ny teny hoe le Andriamanitra be nary ny zavatra ngeza be io afaka atsoinao hoe dada. Mba azonao ve zany? Tsy haiko hoe mba fantatrao ve ny valeur an'izany hoe Andriamanitra no afaka atsoinao hoe Père. Je sais pas hoe mitondra inona amin'ny fiainanao ny fahalalanao an'izany. Mba fantatrao ve ny rôle ana Père? Ohatra hoe za zao père de famille. Dia iaisy ve zany ila hivavaka sy jeûner zay vao ame sakafo maraina ny aisy ohatra? Azonareo ve? Mila mifady anina ve izy vao ameko kiraro sy akanjo? Na zay vao hividy bakiraro azy ohatra? Azonareo ve zany zavatra zany? Dada, nareo zay raha tsy fanaro izy dia sosy mahay mame zavatra ho an'ny zanakareo. Kofomay ve ny rainareo? Mba fantatrao ve hoe zanak'Andriamanitra ianao? Zavatra tena mampalelo an'Andriamanitra dia tsy fatokisantsika azy reto. Une fois tsika miahiahy dia malahelo Andriamanitra. Tsy tezitra izy fa malahelo. Hoe fa manina kenao ry zanako ny tsy matoky Zay ny tiako hoe miverena foana ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Misy ny ady Jesosy ny teny hoe mandalo ady tsika fa le ady mila mifikitra amin'ny promesse sy ny tenin'Andriamanitra tsika. Fa aza mino ny flow zavatra petraka izao tontolo izao. Azonareo ve zany? Iza mivonona androanao hiverina amin'ny promesse n'Andriamanitra, ametraka an'Andriamanitra amin'ny fiainana. Tena vonona ve ianao androany ametraka an'Andriamanitra amin'ny fiainana? Amen. Tena fantaro hoe zanaka ianao, manana ray ianao, tsy hamelanao zany ka mboty ninino io dadanao io. Izy rery ihany. Na tsika eto tany zao ne ifandao ne tsika. Tsisy azo tenana zany na tsika samy eto ary.
fa Andriamanitra ihany reto ny tsy miova. Verena amin'Andriamanitra ary fiangonana. Apetrao amin'Andriamanitra tokana izay nahary ny tany sy ny lanitra, izay namonjy ianao, ny finoanao sy ny fatokisanao. Ninona misy zavatra vaovao mampatahotra, verena eo aminy fa ho contrôle izy. Izy anie nametraka ny Herôda teo nefa Herôda ary namono zaza sy n'Andriamanitra koa inona koa ary zany. Ka Andriamanitra tsy mitovy amin'ny fihevitrintsika, ny plan ny hafa mihitsy. Fa andaontsika atoko fotsiny hoe au contrôle izy. Na zavatra tsy mety amin'ny saintsika ary andaontsika tena atoko hoe Andriamanitra au contrôle. Amen. Inona ny zavatra mahazo ny zanak'Andriamanitra? Rehefa lasa zanak'Andriamanitra ianao, dia inona ny etapy? Ty etapy tsy tiany kristianina enona loatra fa aleo anapotsitra zavatra anankiray tsika. Inona ary ny etapy? Rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia ahoana ary? Inona ny zavatra miseho amin'ny fiainantsika? Hoentin'ny fanahy masina izy tsika. Aiza? Lasa milliardaire izy tatita? Tsy milliardaire. Inona ilay izy ta? Alléluia. Vakitsika Marc 1, Marc chapitre 1, 11 à 13. Andeha malakilaky kely vetivetika. Tonga dia tambatra antsika avy eo ny sainte-saine. Fa mbola tsy aloha ny sainte-saine. Vetivety fotsiny. Marc 1, Marc 1, Marc 1, 11 à 13. Marc chapitre 1, 11 à 13. Jerevy tsara. Io tsika le hitanareo le voavy mandray an'i Jesosy. Ka an'i Jesosy io fa ka atsika mihitsy. Une voix fit entendre dans les cieux ces paroles. Tu es mon fils bien-aimé en toi que j'ai mis toute mon affection. Eo aloha mijanona eo tsika. Hitanao tsika le hoe mandray an'i Jesosy tompo mpamonjy amin'ny fiainako tena mino ny sakrifisinao Jesosy satria no ny finoko an'izany natsanganao lasa zanakao dia lasa zanak'Andriamanitra tsika sa tsy izay? Jean 3:16 le izy fa tsy affichena le izy. Dia lasa miteny antsika Andriamanitra hoe ok, zanak'Andriamanitra ianao. Dinona amin'izay miseho rehefa eo. Aussitôt, vakio tsara daholo moa io ataovy mafy moa io tsy tiantsika henona mihitsy io. Raha azo ny goma natao anaty baiboly angamba dia ny goma hoe tsy tiako rangaty. Tsy tia handalo amin'io passage io daholo tsika fa passage mahafinaritra io. Ahoana tsara le izy? Iza nitondra an'i Jesosy tany? L'esprit. Azonareo? Esprit tsy hoe any amin'ny ahitra maitso mavana fa any amin'ny désert aloha tsika. Ohatran'ny zanak'Israely ihany voaka tany Egypta dia aiza aloha? Alohan'ny andehanakany désert aloha. Dina amin'izay ny zavatra any amin'ny désert. Inona ny zavatra miseho any amin'ny désert ry zareo? Mahafinaritra ny any amin'ny désert. 11:13 ve io? Voilà. Inona ny ataon'ny fanahy? Tena raha tsy fantatsika ty ry kristianina, mila fantatsika ty zavatra ty. Mila fantatsika ty etapy ty fa eo mahavoatsika. Tena nanontany an'i Jesosy dans la semaine hoe Jesosy inona ny zavatra tianao ho an'ny peuple anao. Dia io zavatra io no tenenin'i Jesosy anao hoe tenenozy izy ny oloko fa mila manana discernement izy amin'ny etapy amin'ny fiainany satria be da be ny raraka any amin'ny désert. Tena marina izany. Tsy teniko izany tsy afaka miteniteny foana eto reto fanjaranao ny handray sy tsy handray anazy fa vita miparako. Amen. Zao mandeha tsika tsy maintsy tanteny ianao. Teneny eo akaikiny hoe tsy maintsy tanteny ianao ohatran'ny nahazo an'i Jesosy. Eritrereto hoe Jesosy ary nataoniko fa izy ianao no tsy ho ataony fa efa mpandresy ianao miaraka aminy. Dinona ny zavatra mitanteny? Amen. Zao inona ny zavatra miseho? Matthieu amin'izay miverana Matthieu tsika ho jerevantsika par étape vetivety fotsiny les tentations nahazo an'i Jesosy satria io daholo mahazo an'ny kristianina rehetrarehetra. Tena miangavy ianao tena enoy. Tena menoy ianao an'ity zavatra ity fa anjaranao midisirina hoe aiza ho aiza zaho anatin'io tantara io. Matthieu 4 1 à 2 tonga dia Matthieu chapitre 1 tonga dia vakitsika daholo. Ok. Io le vakitsika teo. Alors Jésus fut amené par l'esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Ok. Après avoir jeûné, eo amin'izay 40 jours et 40 nuits,
nona Jesosy. Eo amin'izay, le tentateur s'étant approché de lui, si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Mitsanona eo aloha. Tsika rehetrarehetra surtout vita batisa. Tena izany tena anareo vao vita batisa tsika. Dia any amin'ny désert aloha, sy tsika nandray an'i Jesosy, désert aloha, io ny zavatra mahazo antsika. Be da be tsika, tonga dia maika be, tsy midiserne fa tonga dia maika, anova ny vato lasa mofo. Eo amin'izay le besoin-nao. Azonareo, rehefa any amin'ny désert tsika, rehefa hitanareo, iza daholo mahatsapa hoe rehefa nanomboka oatra nanompo an'Andriamanitra mivavaka rangaha oatra tsy milamina amin'ny fiainako aho. Atsangano tanana aza mandanga eto. Hoe tena nanomboka mivavaka oatra ny korotana rangaha amin'ny fiainako izany. Tena maina hitanareo. Hitanareo presque tsika rehetrarehetra mandalo an'izany daholo. Satria io le izy io. Eo le izy eo. Teneno eo akaikinao hoe courage ianao hoe. Mila mahay midiserne fotsiny hoe. Tsika le fandalovana lalovantsika reny épreuve reny aza maika ny anao, aza maika aloha anao miracle be tsika. Io le hitanareo le io le hoentin'ny filanantsika, misy besoin antsika amin'ny fiainantsika. Misy besoin antsika. Izay le partage ny pasteur mialy teo. Iny mihitsy le izy. Hitanareo le fiarahanao amin'Andriamanitra, tianao satisfaction personnelle. Ohatran'ny hoe anaraka an'Andriamanitra satria tiako hovana mofo daholo ny vato rehetrarehetra hitako amin'ny fiainana. Dia rehefa tsy miova, rehefa tsy izay le izy dia mametsiny an'Andriamanitra. Nefa le devoly no maniraka anao le izy ko Andriamanitra tsy hanova an'iny mofo izany satria devoly no miteny anao dia nonao. Dia anao miteny hampiasa finoana rangaha dia tsy miasa le finoana dia eo anao mametsiny an'Andriamanitra. Azonareo ve izany? Azonareo ve izany? Tonga dia maika be tsika hoe anao miracle. Tena tonga dia misokatra ny ranomasomena mialy ty tendrombohitra amin'ny fiainako ty. Teneno eo akaikinao hoe vitany izany hoe am'Andriamanitra azy. Fa iza le mampirisika anao an'izay? Jesosy sa l'autre? Azonareo ve le izy? Azonareo ve le izy? Azonareo ve le izy tsika eto zao misy mandalo an'izany Azonareo? Ohatrany hoe misy zavatra tonga dia tianao hiova tampoka izany ny fiainanao hoe miova ty amin'ny anaran'i Jesosy. Dia tsy miova izy dia tena tsy zanak'Andriamanitra satria io ny tiany devoly atakena io le identité anao hoe fils de Dieu io. Lasa tsy mintsony ianao hoe mbola zanak'Andriamanitra ve maninona ary tsy mety miova mihitsy ty. Hitanao lasa menimenitsika ohatran'ny zanak'Israely tany amin'ny désert. Lasa tsy mintsony ianao Andriamanitra ve mbola momba. Fa za miteny anao any mihitsy ny démontrer hoe tsy maninona zao ny situationko fa tena matoky anao Andriamanitra fa ianao ny tompon'ny fiainako. Tsy banjina n'io zavatra mahazo anahy io fa mino Andriamanitra ny fitondranao. Mila valiana ohatr'izany ny devoly reto fa za tonga dia maika hoe amin'ny anaran'i Jesosy miala io mirodana ty problème amin'ny fiainako ty. Mirodana ho azy io teneno eo akaikinao rehefa mibanjina an'Andriamanitra ianao. Eo daholo mahavoantsika kristianina dia lasa taraiky eo satria te hanova vato ho mofo daholo. Izay ny ilayntsika tenin'Andriamanitra. Inona mampimalian'i Jesosy anazy? Inona? Valian'i Jesosy hoe amin'ny anaran'i Jesosy miala ianao devoly, izay ve nataon'i Jesosy? Inona ny valian'i Jesosy amin'ny devoly? Valiany tamin'inona izy? Inona io teny io? Deutéronome 8:3 angambany io tany amin'ny raha tsy diso fa tsy afisena zay fa tenin'Andriamanitra ihany namaliany Jesosy anazy. Tao amin'ny Deutéronomie Mosesy ny teny an'io teny io. Azonareo ve zay teneno akaiky hoe zay ny ilaina manana tenin'Andriamanitra ho disernenao hoe fotoana tokony ovaina mofo ve ty vato amin'ny fiainako ty sa mila mamaly amin'ny joro amin'ny tenin'Andriamanitra hoe mbola tsy izay aloha ny ilaiko amin'izao.
mbola mila an'Andriamanitra ianao, mbola mila tenin'Andriamanitra ianao, mila amin'ny présencen'Andriamanitra ianao. Zay ny important fa tsy zay vato ivadika mofo. Tsy le etaetanao io soif sy fahaino hoe le sinana etaeta de la chair e. Azonareo, la faim et la soif, c'est la chair ça. Non ianao. Jeriny tsy haiko, tsy fantatro, tsy haiko samy manana ny coin daholo tsika rehetrarehetra. Za zao taloha ohatra hoe tamin'Andray an'i Jesosy hitanareo toetrany tonga dia tiako hoe ety be zany ny fiainako. Raha pitson'iny tonga dia ny tomobile eo tonga dia nisy nangalatra ny kapôsy ny rehetrarehetra. Eo ianao hoe za ve Jesosy maly ny mandrainao dia zao ny zavatra mahazo anahy. Vetivetika eo indray miverina ianao ny amin'ny dada sy mamanao, miverina andray. Lasa vetivetika eo indray. Azonareo any ampiasana koa ataon'ny patron hitanao dia tianao tonga dia amin'ny anaran'i Jesosy miala daholo zany ravarava. Azonareo ve ilay izy? Fa anjaranao no mila hoe Andriamanitra fikitra amin'ny teninao fa tsy hoe vavaka amin'ilay tomobile very kapôsy ela hoe Andriamanitra alao mba hiverina eto ilay kapôsy ilay anina mba kasy io ilay mpangalatra any mba hamerina niny eto. Azonareo ve zany e? Mila tsika manana discernement. Tiany Jesosy tiany devolontsika perturbena anatin'ny fahalorotenantsika. Tiany tonga dia hoe manaova miracle fa zanak'Andriamanitra ny ianao e. Tonga dia ianao manova an'io. Tonga dia tu es la pleine puissance de Dieu. Non. Tonga dia teny izy le famonjena nomeny anao hoe mbola zay ny important indrindra amin'ny fiainako. Noho io zavatra mbola tadiaviko ankehitriny. Teneno akaikina hoe io zavatra tadiavinao etaetanao io e. Rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ianao mahafantatra ny etaetanao any zao. Hoe mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra avy eo etaeta io sa vato ovaina mofo io. Mety hoe tsy manana petit ami ianao ohatra. Tsy fantatro. Je sais pas. Azonareo ve tena fait attention, surtout nareo jeune. Azonareo tena mitandrema. Tsy fantatro izay tianareo anjaranareo mamantatra anazy. Discerneo ilay izy. Fa rehefa hitanareo tsy ao anatin'ny volonté an'Andriamanitra dia ignoreo fotsiny. Fikira amin'ny Amandriamanitra azy sy ny fitiavany ianao teo amin'ny lakroa. Andaontsika andeha malakilaky aloha fa manjary taraiky be. Ok. Azonareo ny problème monsieur koa indray ao anatin'io surtout anatin'ny église ny resaka problème de comparaison ohatra ny Kaina sy Abela. Hitanareo indrindray zany io zavatra mitany devoly antsika. Samy name fanatitra zareo. Andriamanitra tsy niteny an Kaina mihitsy hoe tsy tiako ianao fa le fanatitra fotsiny tsy nagiren'Andriamanitra. Resaka fanatitra ny hoe tsy mety amin'Andriamanitra le fanatitra fa tsy hoe Kaina tsy tian'Andriamanitra. Azonareo indray tsika hitanareo manao comparaison amin'ny hafa. Tsy dia le fanatitra no tiako asiana resaka fa le comparaison hoe pourquoi il est comme ça, pourquoi je suis encore là. Azonareo ve io comparaison io anisan'le mofo le vato te iova mofo dao. Aza mikompare amin'ny fiainanao amin'ny olo-kafa zany teneno ny eo akaikinao fa maninona ary zareo lasa ny andafy ny anarery mbola tsy eto foana. Nisy fotoana zao tonton Yadza tena nisy fotoana izy narary be mifono hoe fa maninona ary ny vady amanjana ny collègue tonga daholo fa maninona mirana rery mbola tsy tonga. Io izy io dia nampaherezina izy tamin'izany hoe tonton Yadza manana ny fotoana ny Andriamanitra. Ka zalahy tsy mivavaka fa manana ny andralahy tonga fa ny anahy mivavaka tsy tonga. 4 taona 3 taona taty aoriana vao tonga nefa ny andralahy misy 3 mois dia tonga 6 mois. Dia misaotra an' Jesosy tena teka betsika ho an'ny tonton Yadza sy mirana fa tonga izy tena hoe hanompo an'Andriamanitra ihany arangah. Azonareo misy ohatr'izany. Indrindray tsika mikompare hoe fa maninona ary ny anazy ohatr'izao. Aza teneno ny fiainanao, aza mikompare ny fiainanao amin'ny olo-kafa zany e. ADN misy code unique ianao, ADN fantatra Andriamanitra le tena mety aminao. Raha fantatrao zany tena tsy mba manana jalousie amin'ny olo-kafa zany ianao. Fanjabany devoly tsika te ahita amin'ny fahatsarany hafa fa ny anao adininao. Fa maninona ary za zao taloha nanana complexe satria za fohy kely amin'izay mpirahalahy rehetrarehetra zalahy lava daholo za fohy. Anao koa ary zany fohy kely ohatr'izao le ty.
fa rehefa nampahitan'Andriamanitra na ny fitiavana hoe tsy maninona Jesosy fa tena hay tianao azonareo ve zany taloha complexe amin'ny oriko manaro ny oriko lasa ohatran'le bebe azonareo mijery fitaratra zany de hoe tsy le ty ny sofiko ohatran'ny manaro ny sofiko zany manaro tsy mba ohatran'ny pasteur andry ambako bogobogosy ohatra azonareo le izy tena ratsy comparaison io reto tena mitahantsika amin'ny devoly natao amin'ny asan'ny fanomponana e hitanareo ianao tiany Jesosy ianona mahay mitoriteny be fa minariantsy non misy zavatra tena ataon'Andriamanitra tsara be any aminao any mety tsy fantatrao zany fa mandeha anao amin'ny communion dia hampahalalàn'Andriamanitra azonareo ve zany aza mikompare amin'ny fiainanao amin'ny any hoe fa maninana anazy izy tsy mivavaka mety io Facebook za tena tsy te hanao Facebook tsony satria halako le izy satria mampiditra devoly anahy ataoko hoe ho anahy le izy satria hitanareo lasa ohatran'ny mahita amin'ny fiainan'olona mety zany ianao tsy hoe miterefa ohatran'ny hoe le tia tena ohatran'ny lany andro any am-piangonana isaka sabotsy nefa ry zalahy ohatran'ny mety foana tena teratera be mitena anareo an'izany fa rehefa nampahalalàn'Andriamanitra ny fitiavany hitako hoe ndry Jesosy ty fiainako tika Jesosy ny tena mety fa tsy hoe mitsara andrareo koa amin'ny teny an'izany fa ratsy be mikompare ny fiainanao any amin'ny hafa teneno eo akaikinao hoe aza mikompare ntsony fiainanao amin'ny hafa azonareo tena manana io étoile io zay mahatonga Andriamanitra ny révélé tamin'ny Abrahama hoe ohatran'ny taranaka étoile ny taranaka ao satria ny étoile io hitanareo samy manana ny asany daholo io raha tena jerevanareo mam'ireny astro jerevo tsara fa ny étoile reo misy asany daholo reo ary tsy mitovy ny étoile rehetrarehetra misy tsy voaisa en fait tsy voaisa des billions combien Aïs il est où Aïs quand on a regardé les étoiles il y avait combien ok Aïs il y avait combien quand on a regardé les étoiles il y avait combien combien de millions d'étoiles c'est ça oui de tiako tenena hoe reo étoile rehetrarehetra reo samy manana ny particularité na ny paoziny na ny fomba asany maintenir ny ordre ny univers azonareo de nefa mbola betsaka no nisy atsika olombelona eto tany tsika ne 4 milliards ka ny population mondiale 8 milliards merci pasteur de nefa ny étoile il y a combien jerevo amin'ny Google il y a combien de nombre d'étoiles là ouais ny tsika mbola 8 milliards fotsiny ny olombelona de jerevo firy tsy voaisa plus de millions de milliards tena tsy voaisa de reto fiainanao ona papa ohatran'ny teny amen de hitanareo amin'izany de fiainanao ve reto aza comparena zany fa manana ny étoile anao ianao mibriller zay anaovan'Andriamanitra anao zay mahatonga ny ADN anao unique tsy haiko aloha za tsy tetovy amin'ny gidro zany asa nareo raha hiteny hoe gidro ny dadabe sy tsy haiko bref verina antsika amin'ny Matthieu 4:7 farany lohan'ny farany Matthieu 5:7 plutôt Matthieu 4:5-7 zavatra rehefa tsy voazongozona ny devoly tamin'io vato sy mofo io Jesosy de noety ny zavatra hafa indray nanaovany azy be da be zany tsika afaka amin'io examen mino fa efa afaka an'io examen vato sy mofo io daholo tsika sa ve mbola any raha mbola any tsika de amin'ny anaran'i Jesosy anana discernement ianao amen ok de tia indray ny étape teneny hoe raha afaka amin'io vato sy mofo io indray ianao de tia indray ny étape manaraka domokely eo akaikinao mbola miakatra indray le hoe l'étape fa zaki Matthieu 5:7 eo amin'izay io mety io ka mety io mety mihitsy iza indray nitondran'i Jesosy teo iza nitondran'i Jesosy le tsy fanay masina tsony fa l'autre ndray koa nentsika hoentin'ny l'autre ndray koa tsika hoentin'ny l'autre io zao Jesosy noentiny tena
jereo re fanetretenan'i Jesosy mihitsy ty zany Jesosy tena naiky mihitsy teo ary satana ho eto ary tsika koa ndraindray ho entiny kely ohatr'izay azonareo dia eo amin'izay tsetsereo napetra ny teny ambony dia dia eo indray le voazongozona indray raha zanak'Andriamanitra ianao ndana amin'izay mitsoraka aloha dia inona tsara nampiasany devoly eto amen inona nampiasany devoly teto inona hoe nampiasany devoly aloha manko jerevantsika satria manjary lasa ohatrany hoe miteny tsisy versentsika dia lasa tsy mety vetivety fotsiny fona kely somary midepasa kely vetivetika fotsiny lera fa mba fitana dia amin'izay ok jereo amin'ny psaume 91 11-12 tena mahay salamo be ry zalahy devoly reto ka psaume 91 11-12 io ihany car il donnerait à ses anges de te garder dans tes voies tes douces io iza nampiasa an'io teny io teo tamin'i Jesosy iza hoe l'autre voilà verina antsika amin'le Matthieu 4 5 7 eo zao hoe hitanareo nampiasa psaume l'autre izay ny teneniko hoe aza maimaika ampiasa tenin'Andriamanitra aloha fa diseriny eo tsara so dia l'autre satria l'autre ary nefa nitondra anazy teny ambony hitanareo le raha zanak'Andriamanitra rangainao ve dia zao ny fiainana azo anao andana ranga mandeha fa mety io nefa tsisy direktiva ny fanahy masina mihitsy azonareo teneniny ny eo akaikina hoe alohan'ny andraisanao décision hoe dia meno an'Andriamanitra fa tsy hoe mety foana rangaha io fa hitsoraka fotsiny andeha amin'ny finoana fa mety io nefa tsisy tenin'Andriamanitra mihitsy hoe mandeha any ianao any alohan'ny andraisanao décision aloha no manao zavatra dia meno ny fanahy masina tsy tenin'Andriamanitra ny resako satria tenin'Andriamanitra ny ampiasana fa meno tsara ny direktiva n'Andriamanitra satria ny devoly koa mampiasa tenin'Andriamanitra azonareo ve zany be da be amintsika ato indray mety taraika eo na zary andiny tena hoe sao dia mba ao Jesosy azonareo mety hoe tsy manana discernement fa devoly no mampiasa an'ilay tenin'Andriamanitra matetika hitanareo ny ahafantarana hoe avy any amin'ny devoly mampiasa verset izy ohatra hoe condamnena ny hafa tsisy famonjem-panahy zany ny ao ambadika ny tsisy fananganana fa famotehana izay le hozony daholo ny fahavalonareo rehetrarehetra ampiasany tenin'Andriamanitra azonareo ve zany militsika manana discernement tsara saody mampiasa ny tenin'Andriamanitra tsy any amin'ny sitrapon'Andriamanitra na mandray décision tsika amin'ny fiainantsika tsy ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra fa hoe mety rangaha io Jesosy izay ny teneniko anao hoe alohan'ny anaovana zavatra alohan'ny anambadianao alohan'ny anaovanao asa vaovao alohan'ny tsy haiko andehananao anao zavatra na hoe naloka amin'ny rapitsoary tokony antany hoe Jesosy inona marina mba zavatra mety sakafo tena mety amiko izany ohatra azonareo ve tena mila tsika ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra ndray tena fiainana isan'andro tena fiainana isan'andro tena fiainana isan'andro mila miaino ianao izay le hoe mila miaina anaty communion tsika miaino foana an'Andriamanitra ohatran'ny Moïse eny izay nataraiky amin'ny Moïse aza matory nazo an'ny Moïse ny teneny zatra nampiasa tehana loatra fantatrareo dia ny tenenin'Andriamanitra izy ny fotoana hoe teneno amin'izay le vatolapy amoaka rano dia Moïse mbola nikapoka ihany dia ny tenenin'Andriamanitra hoe nijanonatra hoe ministéranao Moïse azonareo na Moïse ary grand Moïse tratra ka tsika raha vao tsy mahay mila tsy mifankazatra loatra amin'Andriamanitra tsika Andriamanitra tena marina hoe anamantsika izy ami fa andaontsika tena metraka foana hoe Andriamanitra créateur andaontsika tena metraka foana an'Andriamanitra amin'ilay plasma créateur azy fa raha vao lasa familiariser be loatra an'Andriamanitra tsika dia lasa indray lasa ohatrany hoe tsy manina rangaha Jesosy mba hanota kely aloha eto
aloha za mba hanao kely an'ity fa mba ianao micomprendre ana Jesosy a azonareo ve zany zavatra teneniko izany andaontsika tena metraka an'Andriamanitra amin'ny plasiny farany hitanareo ny tantaran'ny Samson izay neny navoan'ny Samson ankoatran'ny Moïse. Samson zanak'Andriamanitra, tokony mission'ny Samson ilibérer ny peuple d'Israël, fa nahita ny Dalila, nahita sipa tany dia taraiky tany. Azonareo ve mba olona voafidin'Andriamanitra ihany zalahy bandibandy reto ny maso nylaisan'ireo tandremo les jeunes de l'église. Fais attention, mba niaraka tamin'Andriamanitra ihany Samson fa taraiky jamba ny hafarany pomaso. Mila mitandrina antsika reto, tsy blagy anie miaraka amin'Andriamanitra reto. Marina hoe meny ny ainy, meny rehetrarehetra, tena hoe ok, fa tena zany zavatra zany tokony miteraka tahotra any anatintsika ihany zany zavatra zany. Mihoatra noho ny fanarahana ny lalàna mihitsy ary. Tokony mihoatra noho nataon'ny Israely mihitsy ny zavatra ataontsika. Za tsy miteny hoe aza mihinana kisoa, fa tena hoe le fatahorana an'Andriamanitra. Azonareo le izy, le tena hoe fatahorana an'Andriamanitra anatin'ny fotsika. Farany rehefa vita amin'io examen io indray ianao, Matthieu 4, 8, 10. Farany Matthieu 4, 8, 10. Izy indray nitondra an'i Jesosy teo rehefa vita indray ny examen Jesosy. L'autre hitanao dia nanaiky ny hoentina indray ny l'autre, dia tsika ny endra indray hoentin'ny l'autre eo reto. Io indray l'autre fa eo indray. L'autre zany dia tsy maintsy eo ihany mandra-pahatonga an'i Jesosy. Izy efa resy fanjarantsika mila communion foana. Izay foana ny ampianarin'ny ray aman-drenitsika ara-pinoana hoe mila communion foana ahafahantsika tena mandeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Dia jerevo na ampisehoan'ny l'autre indray hoe jerevo ny atsara an'izao zavatra izao hoe vakio moa hoe il montra les royaumes du monde et leur gloire. Nahita ny hoe tena jerevo rangaha fa omeko anao rehetra rehetra tonga dia multi ianao e. Azonareo indraindray tsika io matetika mahavoantsika. Teneno eo akaikinao hoe aza maimaika hita zavatra mamirapiratra hoe. Azonareo izay no nahazo an'ny Lota. Mahafantatra ny tantaran'ny Lota anareo tao amin'ny Genesis rehefa nisaraka izy sy Abrahama. Genèse 13, 11. Lota rehefa hoe nasain'ny Abrahama ny safidy marina i Lota hoe andanao izy safidy izy tianao andehanana ary fa izay any amin'ny andehanao tsy andehanako. Dia tena courage be Lota hoe bon aloha zany tonga dia tao amin'ity toerana mahafinaritra be ity kosa. Io il choisit toute la plaine du Jourdain et il s'avançant vers l'Orient. C'est ainsi qu'ils se séparent l'un de l'autre. Tsy l'autre devoly l'autre io fa i Abrahama. So dia gaga indray. Teo nisaraka izy sy Abrahama sy Lota. Dina ny hafaran'ny Lota. Ino ary ny hafaran'ny Lota rehefa nisafidy ny mamirapiratra Sodoma sy Gomora. Voilà. Lasa ratsy fiafarany Lota. Lasa nitsokany atendrombohitra dia tany dia lasa jerevo ny baibolinao tantaran'ny Lota. Tsika rehefa hoentin'ny ity maso ity mety mahafinaritra be izy amin'ny voalohany ampifalifaliany devoly any antsika amin'ny voalohany. Hay mety wow fa misy zavatra amin'izay eo tsika vao tonga saina hoe wow Andriamanitra fa naninona ary aty. 1 Jean 2,16 farany. 1 Jean 2,16. 1 Jean 2,16. 1 Jean. Miaraka mamaky tsika. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie ne vient pas du Père, mais vient du Hitanareo. Zavatra za tsy ratsy rehetra hoe manana zavatra tsara tsy contre an'izany fa le hoe ohatra ny hoe fa manana iPhone 16 Pro ohatra dia misy indray ny iPhone 18 ohatra dia tsy maintsy manana an'iny. Azonareo le hitanareo le filahana hoe tsy mety satisfait amin'ny zavatra matériel. Tsy mety satisfait mihitsy. Mila manontany teny ianao hoe sao dia efa le filako izany.
hoe za efa manana an'le naiky le farany iny indray misy anankiray tsy maintsy mividy an'iny a nefa indraindray ilay izy ty anaovana fotsiny fa be da be eo fotsiny ny anaovana kely indray mandeha dia mijanona azonareo ve tena za miteny anareo mila discernement tsika isan'andro fa indraindray sao dia efa iloatra no mampisokatra amin'ny masona hoe mahamirapiratra ty tena marina ane zareo a zay navoan'ny Davida soany Davida fa nainy bebaka tamin'ny Batseba variana ny tazatazana dia nahita vehivavy teneny eo akaikiny io maso io mila mahay mijery fijerin'Andriamanitra tsika mba tsy ho tafalatsaka amen afaka tonga dia arositsika koa ny saintsaine na tena teteny aminao aho hoe mamaky tenin'Andriamanitra tena ny tenin'Andriamanitra ane zareo ahitana lesona ahitana alalanao an'Andriamanitra zany ny asanay pasteur reto dia mampirisika anareo tena hoe hitombo ao amin'i Jesosy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra raha ny zavatra partagenay tsy ho ampivelively mihitsy satria Andriamanitra te hirevele aminao manokana tena miangavy anao opportunité ho anao ny androsoanao manokana amin'Andriamanitra. Merci Tati. Merci Tati. Quand je songe à la fameuse croix où Jésus fut meurtri pour moi, je vois ses mains, ses pieds percés, mon sauveur au bois attaché. Son corps lié de larmes trempées dans le tombeau fut déposé, l'entrée scellée d'une lourde pierre. Le Messie seul était laissé. Oh, gloire au nom de notre Seigneur, gloire à son nom, à tout jamais nous chanterons sans fin tes louanges. Oh, gloire à toi, oh Dieu, oh gloire à toi. Oh, gloire au nom de notre Seigneur, gloire à son nom, à tout jamais nous chanterons sans fin tes louanges. Oh, gloire à toi, oh Dieu, gloire au nom. Gloire au nom de notre Seigneur, gloire à son nom, à tout jamais nous chanterons sans fin tes louanges. Oh, gloire à toi, oh Dieu. Gloire au nom de notre Seigneur. Est-ce qu'on peut se lever tous ensemble? Et on va préparer nos cœurs pour prendre la Sainte Seine. Nous chanterons sans fin tes louanges. Oh, gloire à toi, oh Dieu.
on va entrer dans le moment le plus important de notre vie, de l'humanité. J'aimerais bien que tu demandes dans ton cœur aujourd'hui, où est la place de Dieu dans ta vie par rapport à ce qui est partagé. Demande vraiment à Jésus, où est ta place? Est-ce que tu es encore dans mes besoins? Ou est-ce que je mets vraiment tout entre ta main et je te laisse confiance? Est-ce que tu es dirigé par ta convoitise encore? Par ton manquement? Pourquoi des fois on ne supporte pas nos frères et sœurs dans l'église et on ne voulait plus aller dans l'église parce qu'on est blessé? Mais pourquoi à l'école, si tes amis, tes camarades de l'école te vexent, tu viens tout le temps à l'école? Ou ton patron, des fois il te traite mal, pourquoi tu viens toujours au travail? Où est ta motivation aujourd'hui? Pourquoi tu es fâché contre Dieu quand un frère ou un pasteur qui te vexe? Nous aussi, on n'est pas parfait. On n'est pas là pour vous offenser, mais on veut vraiment. Je veux que vous compreniez qu'un pasteur ou qui que ce soit ici n'est pas encore parfait. On n'est pas encore arrivé à la stature parfaite de Christ. C'est chaque jour, c'est un marathon. Où est ta motivation? Dieu est pour l'Église. Parce que quand Jésus va venir, il va enlever l'Église, y compris toi. Dieu travaille notre humilité dans l'Église ensemble. En toute unité. C'est pour ça que Jésus a dit, je prie pour qu'ils soient un. Pourquoi tu es fâché? Pourquoi tu ne veux plus aller à l'église des fois? Mais pourquoi tu vas aller encore au travail quand ton patron te vexe? Pourquoi quand c'est l'argent qui te motive, tu arrives à pardonner, tu arrives à oublier quand c'est l'argent? Mais quand c'est Dieu, tu endurcis ton cœur. Où est ta motivation aujourd'hui? Où est ta motivation aujourd'hui? Ne place pas ta confiance à l'homme, mais place ta confiance en Dieu. Jean a dit, pourquoi tu dis que tu aimes Dieu, mais tu n'aimes pas ton frère que tu ne vois pas? Hypocrite, c'est un menteur. Tu ne peux pas aimer Dieu que tu ne vois pas si tu n'aimes pas ton frère à côté. L'amour de Dieu se démontre par notre amour en tant que la fraternité, mes frères et sœurs, dans cette église. Nous tous ici avons nos imperfections, mais il faut qu'on arrive à se supporter. Il faut qu'on voit Dieu dans notre cœur. Il faut qu'on arrive à voir Dieu dans chacun de nous, dans chaque ADN de chaque personne aujourd'hui. Je veux te libérer aujourd'hui. Quelle est ta motivation? Ne regarde pas ton frère. Aime-le comme Jésus l'aime. Ne sois pas fâché contre l'église. Ne sois pas fâché. Du tout court même. Même Jésus a dit, aimez vos ennemis. Aujourd'hui, reviens à la parole. Si tu as le souffle de vie aujourd'hui encore, il y a encore une grâce sur ta vie. Il y a beaucoup de personnes qui ne peuvent pas ouvrir ses yeux ce matin. Il y a des personnes qui luttent dans les hôpitaux aujourd'hui. Il y a une personne qui a subi un accident aujourd'hui. Aujourd'hui même, il y a peut-être une bombe qui est tombée. Il y a beaucoup qui sont morts. Mais toi aujourd'hui, toi, tu as une grâce. Tu peux revenir à Dieu. Ne demande pas pourquoi il y a ceci et cela dans le monde. Il s'est déjà écrit. Au dernier jour, il y a des guerres. Il y a des choses qui vont se passer. Jésus l'a déjà dit par sa parole. Mais il a promis. Jésus a dit, je ne vous laisserai jamais orphelin. Même s'il y a le malheur dans le monde, il a dit, dans l'église de Philadelphie, il a dit, même s'il y a la tribulation, moi je te garderai au jour de la tentation. Ce sera ton partage aujourd'hui. Parce que tu vas revenir à Dieu. Tu vas revenir dans sa parole.
Tu vas placer ta foi en Dieu seul. Laisse-le prendre le contrôle parce qu'il est mort pour toi. Prends le pain aujourd'hui en souvenir de ce qu'il a fait il y a 2000 ans. Prends le pain et demande-toi pourquoi 2000 ans après on parle encore de Jésus. J'aime bien ce que tonton Cléo m'a parlé. Un jour il a dit, il a demandé à quelqu'un ici dans l'église, est-ce que tu te souvenais de ce que tu as fait il y a 2 semaines? Et la personne a dit, non, je ne m'en souviens plus, 2 semaines. Il y a juste 1 semaine. Même toi, hier, je pense que tu ne sais pas, tu as oublié quelque chose de ce qui s'est passé hier dans ta journée. Il y a quelque chose que tu oublies si je te demande aujourd'hui. Mais 2000 ans aujourd'hui, on parle encore de Jésus parce que c'est la vérité. Pourquoi? Avec le temps, plus le temps avance, plus la parole de Dieu est vérité. Parce que c'est Dieu la vérité. Prenons le pain, il est mort pour toi. Bientôt on va fêter la Pâque ensemble. Remercie-toi du salut. Priez, merci Seigneur pour le salut. Il est mort pour toi. Il a été brisé pour toi. Il a pris ta place. Il a pris ta place. C'est nous qui a choisi de pécher. C'est pas Dieu. Il a juste nous laissé notre propre arbitre. C'est pas un Dieu méchant. L'arbre d'Éden, c'est un signe juste d'autorité à Dieu pour dire à Adam que malgré tu es Dieu, je te laisse gérer la terre, mais il y a une seule chose que tu ne peux pas faire. L'arbre de Dieu, l'arbre défendu, c'est un signe d'autorité que Dieu est là. Mais Adam a franchi l'autorité de Dieu en mangeant. C'est la faute de l'homme, mes amis. Ce n'est pas la faute de Dieu. C'est nous qui en péchons. Mais aujourd'hui, il ne nous a pas laissés dans la mort, mais il a donné son Fils. Alléluia. Prends le pain et remercie Dieu. Merci Dieu. Merci Jésus. Pour ton corps qui a été donné, frappé. Un Dieu qui a créé l'univers. On a dit tout à l'heure même les astres, on ne peut pas les compter. Et toi, tu es devenu homme sur la terre. Tu es né dans une étable. Tu t'es humilié. C'est n'importe quoi en tant qu'humain. Nous, on veut la gloire, on veut quelque chose qui brille. On veut une démonstration de force en tant que Dieu, parce que c'est ça les hommes. Mais toi, tu t'es humilié, tu as donné juste ta parole. Mais je sais qu'au dernier temps, tu vas te montrer dans ta gloire. Quand tu vas revenir, tous les yeux vont te voir dans ta gloire. Et tous genoux fléchissent. Et toute langue confessera que tu es Seigneur. En ce jour-là, c'est fini les gens. N'attends pas au jour de jugement. C'est le moment de revenir à ton Dieu aujourd'hui. C'est ton temps aujourd'hui. Prends la coupe, le sang qui a été versé. Remercie Jésus parce que c'est à cause de son sang que tu as purifié, qu'il nous a purifié, qu'il nous a sanctifié, qu'il nous a donné la vie éternelle. Merci Père. Merci pour Jésus. Merci. Prie. Je veux que tu as vraiment une prière de reconnaissance. Ne fais pas juste une prière. Je ne sais pas. Est-ce que tu te rends compte? Est-ce que tu te rends compte? Je veux que tu mets vraiment la valeur de Dieu là où il devrait être. Je veux que tu sois reconnaissant profondément de toute ton âme, dans toutes tes pensées, dans toutes tes tripes, à l'intérieur de toi. Je veux que tu ressens cet amour de Dieu. Paul a dit, même la hauteur, même la profondeur ne peut pas nous séparer de l'amour qui est en Jésus-Christ. Est-ce que tu te rends compte? Ne ressens pas juste dans l'émotion,
Vois ça dans la foi. Merci Jésus. Pardonne-nous Seigneur si des fois on doute de toi. Pardonne-nous Seigneur parce que des fois on veut prendre le contrôle de notre vie. Même le cœur qui bat, c'est pas toi qui le contrôle, c'est pas moi. Ton estomac, est-ce que toi qui contrôle ton estomac? Est-ce que toi qui ton estomac maintenant tu peux digérer ou maintenant tu es en pause? Rien n'est au contrôle de chaque cellule de corps humain. On n'est pas au contrôle de toutes ces choses, même notre propre corps. Et pourquoi tu ne fais pas confiance à ton Dieu? Je veux que tu lâches prise aujourd'hui. Remets ta vie sur la main de Jésus qui est mort pour toi, qui t'a donné la vie, l'amour, la vie éternelle. Remplis-nous du Saint-Esprit, Seigneur. On veut marcher, on veut revenir à toi. Que ça ne reste pas juste sur une parole qui est bon à écouter, mais ce sera une parole qui va transformer des vies, qui portera des fruits en nous. À partir d'aujourd'hui, on va mettre notre confiance en toi. Quand on sort d'ici, on va mettre là où tu es Dieu. On ne va plus se séparer de toi. Des fois, on laisse Dieu dans l'église quand on sort. Non. Dieu est là où tu es, dans ton travail, quand tu dors. Quand tu es dans le toilette, Dieu est là. Prie. Même quand tu fais tes besoins, prie à Dieu. Il est là. Partout, il est là. Remets ta vie entièrement à Dieu. Il est au contrôle. Dites sur toi-même, tu es au contrôle, Seigneur. Tu es au contrôle de ma vie. Parle sur toi-même, comme David a dit. Parle à ton âme aujourd'hui. Dieu est au contrôle. Je refuse le mensonge de l'autre. Je suis fils de Dieu à cause de la mort de Jésus et sa résurrection. Je suis ressuscité en lui. Crois en cela. Amen. Amen. Oh, gloire au nom de notre Seigneur, gloire à son nom, à tout jamais, nous chanterons sans fin tes louanges. Oh, gloire à toi, oh Dieu. Oh, gloire au nom de notre Seigneur, gloire à son nom, à tout jamais, nous chanterons sans fin tes louanges. Oh, gloire à toi, oh Dieu. Oh, gloire au nom de notre Seigneur, gloire à son nom, à tout jamais, nous chanterons sans fin tes louanges. Oh, gloire à toi, oh Dieu. Alléluia. Qui a reçu quelque chose aujourd'hui? On peut aussi entrer dans l'offrande. Et j'invite les enfants en même temps de chanter. On va applaudir aussi pour les étoiles du matin. Merci. Les enfants vont nous chanter un chant pour nous. Alléluia. Vous pouvez approcher les enfants. Faites attention avec les câbles.
je me réveille le matin, je dis merci à mon Seigneur. Il me garde par sa main et met la joie dans mon cœur. Jésus m'aime, oui je le sais. Son amour jamais ne cessera. Jésus m'aime, il m'a sauvé. Et dans mon cœur, il habitera. Quand je tombe, il me relève. Quand j'ai peur, il me rassure. Il m'apprend à vivre dans la paix et me conduit dans sa lumière pure. Oh, Jésus m'aime, oui je le sais. Son amour jamais ne cessera. Jésus m'aime, il m'a sauvé. Et dans mon cœur, il habitera. Tape des mains pour Jésus. Frappe des pieds pour Jésus. Chante plus fort pour Jésus. Crie de joie, alléluia. Jésus m'aime, oui je le sais. Son amour jamais ne cessera. Jésus m'aime, il m'a sauvé. Et dans mon cœur, il habitera. Et dans mon cœur, il habitera. Jésus m'aime, oh oui, Jésus m'aime. Jésus m'aime, oh oui, Jésus m'aime. Jésus m'aime, oh oui, Jésus m'aime. Et dans mon cœur, il habitera. Jésus m'aime, oh oui, Jésus m'aime. Jésus m'aime, oh oui, Jésus m'aime. Jésus m'aime, oh oui, Jésus m'aime. Et dans mon cœur, il habitera. Oh, Jésus m'aime, oui, je le sais. Son amour ne finira jamais, jamais ne cessera. Jésus m'aime, il m'a sauvé. Et dans mon cœur, il habitera. Oh, Jésus m'aime, oui, je le sais. Son amour ne finira jamais, jamais ne cessera. Jésus m'aime, il m'a sauvé. Et dans mon cœur, il habitera. Quand je me lèvais le matin, je dis merci à mon Seigneur.
Vous voulez encore chanter, les enfants? Bon, samedi prochain. Aïe. Amen. Merci beaucoup. Hein. Merci les pasteurs hein, pour les enfants. Hein. Merci beaucoup. Antontsika teka mafy be ho an'ny ankizy reto hoe encouragentsika ny ankizin'i Jesosy reto. Merci Aaron. Etio. Manoa. Merci. Alléluia. Totsika tehaka mafy be foana ho an'i Jesosy a. Raha isaraka eto tsika dia tiako tena mizavatra voaraintsika fa alohan'ny isarahana alohan'ny tsodrano a dia taty Colombe io mbanao témoignage amintsika dia manasa ny taty Colombe ary dia ndaontsika tehaka mafy be a ny amin'ny témoignage a mino fa ny témoignage ny taty Colombe antsika ampitodika antsika eo amin'i Jesosy. Amen. Alléluia. Rehefa afaka alohan'ny anaovako témoignage dia afaka ametraka an'ilay izy eo am-bavako Jesosy mba tsy ho lava be ilay izy a. Hipetrapetraka tsara mba hitsofoka tsara ny anatintsika hoe inona tian'i Jesosy atongavana ao anatin'ilay témoignage. Dia vavaka ary tsika. Ray masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Mbola misaotra sy mankasitraka ary manome voninahitra ny anaranao hatrany. Ny amin'ny fitiavanao, ny amin'ny fahalebiazan'ny fahatokianao. Misaotranao ihany koa izay misaotranao ihany koa androany fa mbola nomenao tompontsoa ahafahako mijoro eto noho ny fiasanao mahagaga eo amin'ny fiainako. Misaotra Jesosy apetraka eo am-pelantananao Jesosy ianao ny ametrapetraka ny témoignage eo am-bavako mba tsy hirirotra lava be fa fohifohy nefany tena isy fiatraikany ary azava amin'ny tsirairay ny tianao atongavana tao anatin'izay nitondranao tamin'izay lalan'izay. Dia misaotra indrindra Jesosy mankasitraka ray amen. Ilay izy moa zany tsika eo anatin'ny andro tena efa fanehoan'i Jesosy ny heriny araka ny tenyty ray aman-dreny iraka tato hoe anotrina hisetrasetra Andriamanitra amin'ny fanotronana. Dia tena hoe tena ny aina fanotronana ary tena vao mafana be ilay izy satria vao maly. Dia ny zavatra nitondran'i Jesosy anahy dia ohatr'izao. Rehefa miteny moa zany Jesosy le tao ao zao Jesosy dia mitarika antsika foana amina toe-po mankatoa anazy. Tena hoe mankatoa aminazy amin'ny zavatra rehetra tsy voatery hoe zavatra mahafalifaly antsika ihany fa tena hoe tsy mety amin'ny nofontsika le izy nefa mila katoavintsika. Dia anomboka le izy fa lakamisy nirava tamin'ny isan'andro mirava amin'ny 19h fa ndravan'ny mpampiasa anahy tamin'ny 18h40 teo nivoaka tao am-piasana. Dia rehefa nandeha ary dia tonga teo à Gare du Nord. Dia za moa zany maka H direction Pontoise. Dia rehefa tonga teo amin'ilay quai dia d'habitude le quai 35 Pontoise dia nitsofoka ihany satria mbola 55 dia efa tonga teo 55 no tonga teo amin'ny gare le teo amin'ny quai le train dia aveo niakatra tokeo na teo amin'ny 3 minutes teo dia lasa 18h59 zany nitafakatra tao ambony dia nitsofoka dia jereko le train normalement train fandehanako amin'io tokony ho tratrako zany mandeha 19h12 zay zany train miala eo. Dia nitsofoka teo amin'ilay efa nahazatra anahy le voie dia nitsofoka teo amin'ilay 35 dia tsy nitsera fa nijereko amin'izay zany ilay izy direction lieu inona moa le anankiray inona moa le direction hafa zany fa tsy Pontoise tsy tadidiko fa teo zany andeha amin'ity ihany aho fa afaka miala eo Aéroport Ebonne dia maka C koa mbola direction Pontoise dia niala teo dia ny andro raha tadidinareo lakamisy hariva tena nangatsika be. Dia za zany sady nanao dodonina dia
mipulako tsy nanaovako niala tany ampiasana fa nataoko tao anaty saka dia lasa nandeha dia tonga teo amin'ny hormone baolina amin'izay tena angatsiaka satria mbola attente-ny train mbola teo amin'ny 4 minutes teo dia nitsofoka teo amin'le hitanareo hoe vitrine misy fiandrasana dia misy seza dia nalaiko ny inona moa za amin'io miaraka amin'ny trottinette miaraka amin'ny saka anankiroa fa za manko zany fanaoko a rehefa avy any ampiasana ako satria lavitra be ny Monteny Boisson lavitra ny tsena dia tsy manana ntsony fa indraindray avy any ampiasana dia efa mividy ohatrany hoe metsena dia misy course kely zany dia manana saka roa ako a mipetraka eo amin'ilay trottinette dia ny bandolière-ko a eto amina eto aminanako eto dia lasa ako na metraka andeha mangatsiaka be dia nitsoahako tanteraka mihitsy le ina moa le dodonina dia natsofoko nalaiko dia natsofoko le akanjo ba zay vao napetraka ny dodonina fa nalako le poketra zany dia napetrako amin'ny seza ohatra zao dia tsy nieritreritra dia napetrako fa tsy nieritreritra hoe tsy ao anaty tsy ao mihitsy ny saiko zany fa tonga dia nidy an'ity dia tsy nieritreritra hoe andeha alaina le poketra dia andeha ho averina tonga le train nefa mbola tokeo mbola nisy 3 minutes teo any andry a tokony hoe mbola nanana fotoana zany efa voahidy le akanjoko a tokony mbola nanana fotoana zany naka an'le poketra dia namerina fa le izy tena tonga dia eniko tato anatoka hoe navelan'Andriamanitra tranga mihitsy tena tsisy zavatra tsaroko mihitsy tsaroko hoe amerina an'le poketra iny le train fa tonga dia niazakazaka le poketra tavela teo lasa nandeha za zany tsy nafantatra hoe tsy nisy na mihitsy tany anaty train avy eo Hormone Baolina nakeo amin'ny Monteny Boisson arrêtelo dia tonga hivoaka amin'izay dia andeha hivoaka amin'le anina amin'izay a andeha hanao passe Navigo tsy hitako le ary ny zavatra nahagaga ny telefonako a nataoko anatina paosina dodonina zany hoe tsy nataoko tanatin'le saka za manao écouteur satria mampahery an'le rahavaviko koa fa niantso anahy izy a le rahavaviko any Marseille miantso anazy dia mampahery anazy eo eny an-dalana mampahery anazy raha tsara hoa dia ohatrohatra dia teo dia tsy conscient tena tsy tao mihitsy zany hoe tsy eo amina le bandolière tonga amin'izay hivoaka amin'ny anina tsy hita le izy ona ary ty dia teo fa mipanika tena tsoroko aloha fa tena mipanika tratran'le hoe mipanika dia mivoaka amin'izay dia ona ary teo dia lasa niazakazaka dia nody niakatra tao an-trano a dia ozy a mantsy mita hoe mita tonga dia bloqueo le kartako fa tena tsy hita ny anina koa fa tavela adiniko any gara anina tadidiko mihitsy ao nalako dia nazavaiko amin'ny mita zany le ny zavatra nataoko ohatran'le teo dia tonga dia mibloqué mita daholo le karta dia vita iny a dia andeha ho za tonga dia andeha hiverina fa sao dia mbola tavela eo le izy kanefany a ao anatoko a hiverina fotsiny fa tsy sûr mihitsy a tsisy assurance mihitsy hitako eo zany le izy satria nisy olona anankitelo zay mipetraka teo dia lasa amin'izay a nandeha niverina nandeha nakany an-trano nandeha nakany amin'le toerana dia tsy hita le izy fa nisy vehivavy anankiroa teto izy a mantsy anazy hoe adiniko teto a ny sakako a dia tsy haiko fa dia tonga mijery an'le izy tsy hitako teo izy dia raha makonisy ny vavy andana ozy izy makery amin'ny guichet a fa amin'ny guichet ozy izy raha manontany eo anao mety misy olona ozy izy ohatran'izany misy tsara sitrapo dia mametraka an'le izy ao eno a dia andeha ho any a dia tonga teo amin'ny guichet a tena sao dia mba nisy olona nametraka saka ao fa adiniko teo amin'ny keo a fa keny sakako dia inona ozy le saka dia le izy ao bandolière maintimainty dia ozy izy hoe nanasa aloha izy atsona le anina dia niantso olona teo izy tsy haiko dia natsony dia nataony parleur le izy tsisy an'izany ozy izy fa enao dia za nefa zao tsisy Navigo tsisy Navigo za fa ty zao no tena nitsoroko mihitsy ty zao Navigo an'izanako a ty nandehanako ty a hijerevako an'izay fotsiny dia anao tsy izy afaka tonga dia manova Navigo nge dia za dia inona ny pièce justificatif any aminao dia tsisy hoe tsisy pièce d'identité fa aleo afara apitso ahako no mividy zany fa tsy maninona dia désolé ozy izy dia lasa nandeha nody dia ny réactionko tao anatin'le izy a tia koa zany hoe hiverinao amin'le pe satria Andriamanitra tsy miasa ao anatina frustration mihitsy fa tena naka anina tsara teo mivavaka tena mivavaka amin'ny teny tsy fantatra mandrapatonga ny an-trano tafiditra lehibe dia ny zavatra tonga tato anatoko a dia zao jesosy a matériel fotsiny iny fa ny anao a spirituel ny tena mamay anao vavaka ho an'le olona nahitan'iny aho a jesosy amin'izao a vonjeo ny fanahany a dia mamindrafo aminy vonjeo izy sy niankonano a fa mety izay ny tianao atongavana ao fa mivavaka androany jesosy a tena mifoko tena lalina le izy a le hoe compassion des âmes teo zany nampahafantarin'Andriamanitra hoe ny anao izy a satria
tao anatin'le hoe matériel voaingana kely ny zaran'io resaka matériel io dia tonga dia nitestean'Andriamanitra amin'ilay izy hoe ianao ve zany efa miainao anatin'le izy dia tena ozy izy hoe Jesosy tena marina tokoa tena zao any angatahako Jesosy mety hoe tsy fantatra zay fandehana mety hoe tsy manana iny olona iny dia mety tianao an'ilay olona le izy fa tsy antsoina tsy maninona na tsy verina aminahy tsony iny fa zao fotsiny mangataka ahako mangataka ny herin'ny fanahinao hiasa mahery ao anatin'ilay olona aho dia fangio izy dia vonjeo ny fanahinao tena ataovy tonga anatina fibebahana izy dia vonjeo izy sy ny ankonany tonga dia any ny vavaka nataoko ampebe tonga tao an-trano amin'izay fa tia ny zavatra nisy aloha mbola adinoko ny tenanareo ilay zany verina avy any hoe very ilay izy rompotra raha le devoly le vatoko amin'io efa nisotrosotro kely fa zany aizany Andriamanitra ao aizany Jesosinao zao ianao very ana taba tsisy ohatr' zany fa isorako alohany sorako an' Jesosy fa tsy nakasika amin'ny foko mihitsy le izy na kely ara dada ozy fotsiny dada ianao ve tsy tokony hoe ampahery anahy amin'izao fa andatsalatsa anahy tena amin'ny foko le izy lasa nandeha verina nandeha tany mita ny tantara hoe mbola tabataba tao izy izy aizany Jesosinao aizany Andriamanitra ao miaro anao zany ianao mivavaka ko ianao zao mivavaka nefa very ny zavatra ao dia tena tsoroko anareo fa nitao anatin'le tena ohatrany hoe zany hoe nampalahelo kely anahy nisy kadony na me mpampiasa anahy porte-monnaie Louis Vuitton dia nisy vola 10 euro mahery tao anatin'le izy dia nikartako rehetrarehetra fa za aloha zany tsy mipametraka ny carte vitale sy ny identitéako anatin'ny anina mihitsy hoe mitondra ny isan'andro dia tonga dia tonga tao an-trano verina izy zany efa natory tsy nanao saotra an'Andriamanitra fa tsy nanao réaction na hoe tezitra tamin'ny vadiko na kely ary iny zany hitan'i Jesosy aloha iny satria raha ohatra nanao réaction hoe tonga dia efa very ny zavatra ka tia koa mbola manao an'izao anahy dia iny zany ianao mangino raha nanao an'izay mino fa tsy nahita vokatra fa vita iny zavatra iny dia natory izy efa natory dia lasa natory teo akaikiny dia safosafoko ny lohany dia tena ataoko hita mihitsy zany hoe tsy tezitra aminy ahy fa soza hoe izy matsy an' Jesosy matériel fotsiny Jesosy na very an'iny raha fantatra hoe ainao manolo an'iny fa tsy inony anahy fa fanahin'olona ho vovonjy le comportement zany aloha voalohany indrindra tiany Jesosy ho hita manoloana an'le vadiko zany hoe testa ihany koa le izy amin'le vady testa le izy ny fo hoe miankina amin'ny matériel ve za marary be ve ny haiko fa very poketra dia teo amin'izay fa natory amin'izay ny alina fa ty aloha mbola vezy kely tao anatiko tamin'ny alina dia tantarako anareo le izy zay le mbola miasa ihany le cher lasa amin'izay nijery teo amin'ny internet satria nalahelo kely an'le porte-monnaie le nameny mpampiasa anahy valeur le izy tena valeur 400 euro kosa aloha vidin'le izy fa nijereko dia za mijery tena mbola azo ohatrany tia ave zany zany nataoko dia tsy te asa saina amin'izany ohatrany iny fotsiny nampalahelo anazy zany le izy hoe Jesosy tsy malahelo an'iny fa tsy maninona fa raha masoa an'le ramatoa le olona za tsy miteny hoe ramatoa fa le olona tsy maninona fa mety hoe tsy manana izy dia ho anazy dia avy eo amin'izay ara tonga ny maraina za zany tsisy karta tsisy ino toy izay amatsy an'le vadiko ono za fe mpafaka menao vola kely fa anoloko an'le carte vitalako dia tsy maninona sisy fa mangala ao dia nanaka espèce dia lasa nandeha vao maraina zany miala 10 minitra d'habitude zany dia niala 10 minitra aloha dia lasa nakeo amin'ny quai nandeha ivily zany dia ndeha hoe za amin'io tsisy anina dia tsofoka midy le guichet donc zany za tsy nieritreritra mihitsy hoe hividy ticket fa tonga dia lasa nandeha dia zay tinahitako teo normalement za tsy mandray se zany fa H dia nitsofoka dia rehefa nitsofoka teo dia zatra nahagaga dia nitsofoka aloha le rangahy za sady miaraka amin'ny trottinette fa tonga dia ohatran'ny nisy namea laisser passer zany tena hoe le izy fanotronana tena fanotronana dia tonga dia tsy le olona tsy irité fa tonga dia tanko dia tsy haiko tsony na anjery na olona aloha fa za tsy nijery tonga dia tafatsofoka dia lasa tsisy anina dia tonga tany amin'izay dia teo amin'izay vao tafatsofoka tao anaty train indray nisy vehivavy nitsofoka vehivavy fotsifotsy tsy fantatra mihitsy izy hoe gasy fa za moa ohatr'izay mihitsy efa toetrako tena hoe nanaovan'Andriamanitra anahy za tsy mbo miavonavina amin'olona zany fa tonga dia ohatrany hoe tonga dia mahay mifandray be aman'olona manahoana izy matsy anazy tonga dia nataoko manahoana fotsiny nefa le izy raha tsy fantatra hoe gasy manahoana ozy matsy anahy toy za
gasika ianao ary ianao rehefa tsy fantatra gasy fa gaga hoe manina miarapanao hoe ahoana dia avy eo amin'izay dia vita iny dia rehefa vita amin'izay dia zay matsy anazy dia ohatra nandeha ny témoignage tsy hoe témoignage zange eo a very poketra maly omaly dia za io andeha tsy manana navigo zao fa tokony vidina vigo tetsy amin'ny anina ma za fa andeha vidina vigo amin'ny eo Hermon fa tsy fantako na misokatra eo fa raha tsy misokatra ho eo dia andeha ho any Châtelet tonga dia direct Châtelet dia any amin'ny manolo ny navigo dia ao hala jereko eo jereko nijereny tosy izy misokatra ay tonga zany dia hiala eo niala teo amin'izay ary rehefa niala teo dia nijereko amin'izay ny horaire-n'le train dia hoe Gare du Nord H 15 minutes dia teo amin'izay zany manao ohatr' zao salasala hoana re zany za ve ato anatiko zany za andeha ho any andeha haka anina andeha haka asika tonga dia direct dia nefa erinay dia andraso aloha raha ohatra ve za le temps andehanako andeha anaovana le navigo dia tratrako io le azo tratrako io fotoana io lasany dia tonga dia tombo 16 minutes indray le 15 zany hoe rassuren'Andriamanitra hoe tsy tary ianao fandana dia lasa tonga teo amin'ny guichet tsy neritreritra mihitsy midina amin'le hitanareo Hermon Hebon misy an'le avy ao ry amin'ny Giny dia midina dia za zany tsy nanapo mihitsy hoe ay mbola mila hanina ihany koa niditra teo amin'izay dia raha matoa anankiroa teo amin'ny guichet ndray teo ivelany ndray tao anatiny dia ho za madama aho mba asokafy aho nandeha amin'le fipasian'ny olona mitondra entana zany le mananina be dia teo anasiako ny sokafana mba asokafy aho za fa za tsy manana navigo fa ahoana ozy izy fa inona ny problème anao fa izy navigo anao ty za hoe tena zavaiko za ho very poketra omaly dia very poketra aho za omaly dia efa nandetra amin'ity guichet ty koa za omaly fa mbola tsy hita ay ina le poketra sao dia bandolière noir zay mihitsy le izy dia tonga dia nisokafany ty ozy izy dia tena voninahitra ho an' Jesosy fa nareo olona reo koa raha nitoriko an' Jesosy nanaovako témoignage dia tena voakasika ihany koa dia tena hoe ao anatin'le izy zany tena hoe fanotronana tsy takatry ny saina le zavatra nataon'Andriamanitra fa état de cœur atsika ny tadiavin'i Jesosy fa atsika rehefa tena manana an'le fotadiavina dia tena manotrin'Andriamanitra tsisy intact tsy nisy veriny tao anatiny na dia anankiray tao daholo ny vola ton carte voninahitra ao an' Jesosy rery ihany dia anankiray koa toy kely izy hoany dadatoa le vadiko nahita an'le izy tonga dia ozy izy mino 100% fa voakasika izy ho an' Jesosy satria hitany loatra ny fiasan'Andriamanitra teo amin'ny fiainako voninahitra ao an' Jesosy rery dia raina Jesosy ny amin'izany tsisy ianao reto aleloia ndre saika namadika vato mofo ianao dia tonga saina ho azy dia tena misaotra an' Jesosy amin'le fampianarana tena ndre izay mihitsy mila matoko foana mametraka amin'ny plasin'Andriamanitra zao tsy tazona ela be ntsony fa manona an'ity semaine ty tena semaine ametrahanao an'Andriamanitra amin'ny maizy azy ahitan'Andriamanitra ianao amin'ny fisehoany amin'ny plénitude amin'ny fiainanao tena tononoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany ninona zavatra lalovanao amin'izao fotoana zao mahitanao amin'Andriamanitra mety hoe aretina ve mety hoe bandoulière very ve mety hoe tsy fantatro fa mahitan'Andriamanitra mifikira amin'Andriamanitra sy ny alebiazany dia ahitanao izy fa raha izy mahalala an'izay tokony atao amin'ny fiainanao tononoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa izy teny velona foana any anatinao anana discernement ianao amin'ny teny l'autre sy ny teny fanahy masina mandehana minana tenin'Andriamanitra fa tsisy avoasakana anao zany ho tarity ny fanahy masina ianao feno fanotronan'Andriamanitra amin'ny fiainanao zanak'Andriamanitra ianao ary tiany tsy hamelanao irery zany Jesosy Kristy tsy hamelany ankohonanao koa izy tsy hamelan'izay manodidina anao izy tant que mbola misy anankiray mijoro dia miasa Andriamanitra mandehany ianao fenao ny fahazavana amin'izay toerana misy ianao satria feno an'Andriamanitra ianao mametraka an'Andriamanitra amin'ny fiainana aminao ianao amin'izay mamety an'Andriamanitra anazy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta amen fa toy izao saotra tompoko miala tsiny fa somary lavalava ny fotoana antsika androany tena hifonana tompoko
raha misy petite annonce ve sa tsisy ay amin'ny herin'ny marina ny paka atsika azadino a dia amin'ny tapabolana koa ho avy koa ny ray aman-dreny ara-pinoana antsika sady isy batisa amin'ny 11 avril dia ny retraite-tsika moa zany any amin'ny pasteur Aonja no misoratra anarana dia izay angamba ny izay pasteur ny sotra tompoko tahin' Jesosy daholo. ay tena farany désolé andaontsika mba hisaotra ny Tony guitariste invité atsika izy androany tonga taty tena merci beaucoup Tony Dieu te bénisse là où tu es. J'espère que tu as reçu quelque chose aujourd'hui. La parole que tu as reçue, garde-le dans ton cœur. On est là, on est une famille. Si à la prochaine tu veux venir, tu es le bienvenu. On est une famille. D'accord? Tongava. Ramisavati laina kote salasala. On est là. Tena de tout notre cœur, de toute l'église. Andotsika yarakiteno merci Tony. Tahin Jesus Tony. Amen. Andotsika te kamafe.